besoin d'infos, un Civ Radio. Tom Classy, Tom Vavi, Niftona, Nifan, Palalambovo, et Tom Radio Antiva, Roussonovi, Chaner, Niloten. Ny tokana nanaitra ny tompony andraikitra nonso bolana andraisan'ny karama avolana janoary ny mpiasan'ny SMA mandroaka ny fako tiampin'ny fampidiram-bola eo anivon'ny orinasa SMA ka misy akony amin'ny asa fandraofana fako sy ny fanadiovana tanàna ho ny tale jeneraliny fa anatony fitsarana atao fianaratsoa ny fanenjehana ireo arolavo ampanga fananolana misy ny fanamarinana avy amin'ny mpitsabo roa samihafa natao fitiliana fanotelo ilay zazavavy ka voamarina fa tsy nahitana trangana fanolanana fiara mpitatitra roa mampitoena Antananarivo sy Ambatondrazaka ny antsona teo atao madinika vao tonga avy any Ambatondrazaka kosa no niara-ny fandrobana natao nandian-jola efatra nitondra antsy vy maranitra omaly vao maraina tamin'ny roa tabaka vokatry ny oran'ny kija ny lalam-pirenena faharoa-roapolo eo amin'ny tetezana mananonika vavatenina aniosaka ny lalana tsy maintsy nisy ny famindrany ireo mpandeha sy ny entana. Zoma faena ambin'ny folo ny volana febroary taona efatra amby roapolo sy roa arivo miaraba tompo klasy tongo vavy no manasanao ampanajana anaraka ny fampalalam-bavao eto amin'ny radio antsiva amin'ny ity maraina ity. Ny namana Tahiry Rabinjatovo ny kirakira ny lafiny ara-teknika faliajaniaina no eto amin'ny fanolorana anomboantsika izany ary ny vaovao amin'ny Antananarivo renivohitra nanao fitokonana fanairana noho ny tsy mbola nandraisan'ny karama volana janoary ireo mpiasa eo anivon'ny orinasa manadio afako sy mandroaka zany eo anivon'ny SMA miverimberina hatrany ny olana amin'ny fandoavana karama eo anivon'ity orinasa ity nandritry ny fanovana ny fomba fitantanana izany ho hatrany ireo mpiasa. Misy adra olana hatrany izy ireo amin'ny fandraisana karama ankoatr'izay tsy misy intsony ny fiahiana ara-tsosialy ka mila verina toy ny teo aloha ny fitantanana ao hatrany izy ireo ary antsika toy izao ny resaka natao ny solotenandreo mpiasa. Zay zao dia mbola tsy nandray volana janvier amin'izao fotoana izao rehefa ny androany efa fahadimy folo volana fevrier. Zany hoe nandritry ny telo taona teo zay na roa taona sy tapany ny amandra tsy diso fitadiko a dia lasa fahafolo volana foana zay any mandray vola. Zany teny te fa an'izany rehetra zany satria ino mahatonga an'izay satria mijaly le mpiasa amin'ny SMA misy eo a mikorotana ara-panambadiana vokatra izay tsy fandraisana karaha amin'izay misy eo a tsy afaka mampianajanaka ao ihany koa ny ofantrano ohatr'izay ihany koa manjary manao fangala-pery foana ny tompontrano sy ny mpanompanofo amin'izay rehetra zay zavatra tsapa tsapa sy ny ana de totonga natanteraka momba mpiasa ray manontolo tena zava-misy a de zao hatramin'izay 97 tana no mikanatra tato amin'ny samy va nisy ny dokotera nisy ny knaps nisy ny hosty nisy ny prise en charge any amin'ny hôpitaly karama tsy tara nisy ny prime nisy ny aide scolaire nisy ny akoho menaka ninina misy isaky mipetra fa zao a rehefa petra samy pietsaina satria tsisy daholo zany rehetrarehetra zany knaps tena nanomboka tsaiko 2014 ave sa roatrinona ny volo farany 2010 a be da be reo mpiasa mivoaka mivoaka retraity a tsy mandray volo izy ihany de ty zany tsy mety an'ity orinasa ty misy ny atao any zany hoe société municipale de sisy maro zany tsy mety an'ity zany fa maty aiza ny afaran'ireo olonreo aiza aiza ny afaran'ireo ary ty sisy agnome fagnampino zany raha mbola ohatra zao foagna ny atao an'ity ty orinasa ity zany tamin'ny samba ihany ty ny tena nety an'izany hoe samyvaty de ministera de mba nandeha tsara ny karamanay tamin'izany mba nandeha daholo zany tantarain'le zoko rehetrarehetra teo zany mba nandeha zany fa amin'izao a tonga de sisy izerenan'le zo mba etre tsara fa zao asasaka karama inona moa ny dikena asasaka karama inona de mba etrereto amin'izany hoe ahoanany ao avindreo bandy reo zany reo fa misy zoky be fa antitra reo de ahoanany retiretinreo atsany sisy atenainy e mba hetrere tsara ngeo na fitaovana na boty na raha kila tsisy zany amin'izao fotoana zao vo nity tia semmaty tsy misy an'izany tsony nefa ny ora amikiza ny asa sy misy atao ny misy atra olana ara-bola amin'izao fotoana ny SMA ho ny tale jeneraliny tsy ampy ny fampidiram-bola ka misy akony amin'ny asa fandraofana fako sy fanadiovana ny tanàna toy ny solika sy ny fikojakojana ny fitaovana ny kolonel tina razafimanahaka tale jeneraliny SMA no arantsika toy izao ny antony anaovan'ny zareo an'ilay fitokonana fanairana izay nanajany zareo a ny lalàna mifehny asa amin'ny fampilazana valo amby efapolo ora dia ny karama mbola eo mpikarakarana azy zany a isika amin'izao misy a ny
fanamboarana ny rafitra eo amin'ny lafim-pitantanana izay a tsy maintsy narahana ka eo mpikarakarana ny fandaovana amin'izay karama ny mpiasa zay izahay amin'izao. Io moa mifandraika amin'ilay setra arabola iainan'ny orinasa SMA amin'ny fakanany fako sy ihany koa ny fiahinany olona miantsehatra ao anatin'izay famino ray an-dalana ihany ireo zavatra ireo. Zavatra katsahan'ny SMA atao dia ny ampadioan'ny tanàna Antananarivo amin'ny fanatanterahana ny asa ataony. Ao anatin'izany a dia ny famatsiana arabola dia ny avy amin'ny tanàna Antananarivo sy ny avy amin'ny fanangonana ireo tamerim-bola amin'ny fampiasantsika ny rano izay ny rano maloto. Amin'izao tsika miteny izao ny tsy fahampian'ny fampidiram-bola amin'izay fandraisana anjara ny tsirairay izay dia miatraika amin'ny fahafahan'ny SMA manao ny fanangonana ny fako. Eo ny solika, eo ny fikojakojana ny fitaovana, eo ny fiantohana ny karaman'ireo mpiasa ireo. Atrehana ilay izy satria andraikitra, totosana ilay izy satria adidy, ajaina ny olona satria ny olona no harena. Lafim-bavao hafa kosa indray nahatony fitsarana tao fianaratsoa ny fanenjehana ireo roa vaopanga fa nanolana. Raha tsevitsika ny olana tamin'izay fitsarana izay dia nisy ny taratasy fanamarinana avy amin'ny mpitsabo roa samihafa tamina tranga fanolana natao fianaratsoa. Natao fitiliana fanitelo ny ilay zazavavy voalaza fa vaolana nasain'ny fitsarana ireo mpitsabo roa namoaka ireo taratasy fanamarinana tany amin'ny samihafa. Niaraka tamina mpitsabo iray hafa izany hiaraka itily ilay zazavavy izay voalaza fa niara ny fanolanana. Tonga teny amin'ny fitsarana ny valin'ny fitiliana fanitelo izay milaza fa tsy voakitika ilay zaza izany hoe tsy nahitana taratra fahavoazana mihitsy. Tsy mitombona araka izany fiampangana ireo lehilahy notoriana ka nanapa-kevitra ny fitsarana fa natsahatra ny fanenjena azy ireo. Raha tsivina dia rarahany ampangana lehilahy roa nakasika fanolanana zazavavy roa izay voalaza fa niaran'ny fanolanana ny iray ary nanaovana fihetsika mamofady ny iray hafa. Rehefa nametraka fitoriana ny fianakaviandreo voalaza fa vaolana dia nahazo taratasy avy amin'ny dokotera fa simba ilay zaza voalaza fa vaolana. Rehefa tonga teny amin'ny fitsarana dia nangataka contre expertise izany hoe notolian'ny dokotera hafa indray ny voalaza fa vaolana ny vaopanga io ary voalazan'izay fa nivoaka ny taratasy fa mbola virijiny tsy voaolana indray ilay zaza. Niverina niakatra indray teny amin'ny fampanoavana ity raharaha ity ka tamin'izany nivoahany taratasy avy amin'ireo dokotera indray fa tsy voaolana ilay zazavavy ka nivoahan'ny fanapa-kevitra ny ampiatoana ny fanenjehana ireo voaroroy. Ramatoa Silvia Rabendrainy toy mpampanolalana eo anivon'ny fitsarana ambaratonga voalohany ao fianaratsoana miresaka toy izao. Mikasika an'ilay sertifikat medikal anankiroa izay mivoaka. Sertifikat medikal moa izay mifanohitra izy io. Tamin'ny fotoana io moa izany a dia nisy ankizy vavy anankiray izany izay voalaza fa niarany fanolanana tao amin'ny aloha sy tao aoriana, vaginale sy anale. Misy tamin'izany ny sertifikat medikal anankiroa izay mivoaka, sertifikat medikal izay mifanohitra satria tamin'ny sertifikat medikal voalohany dia voalaza fa simba io zaza io a, simba ny fivaviana, simba ihany koa ny fivoahana. Saingy tsy voafaritra ilay mpitsabo tamin'izany hoe oviana marina na simba azy io satria efa ela. Efa natao ny contre expertise voaka indray ny sertifikat medikal faharoa dia virijiny ilay zaza, tsisy fahasimbana na ny eo aloha na ny ao aoriana. Izay tranga zavatra izay izany no napisy an'ilay resabe satria nitaraina maro ny toro vokatra io a, inona ny tena marina amin'ity tranga ity ka nahatonga ny fitsarana izany tsy maintsy nanao fanazavana hoe izaho anie ny antony a, ary naverina tamin'ny fahavalo ny volana febroary io raharaha io izany mba hiatrehana an'ireo dokotera anankiroa izay nanao ny sertifikat medikal ijerevana ihany koa an'ireo zazareo a miaraka amin'ny mpitsabo io. Dia nanatrika teto ireo mpitsabo anankiroa izay namoaka ny sertifikat medikal natao ny fifandaharana, natao ny fifanazavana teto a. Fanapaha-kevitra ny raisina izany dia hoe ho atao fijerena fanitelony a ilay zaza mba hahitana ny rariny sy ny hintsiny, dia ho jerena indray mandeha ilay zaza, saingy kosa ho asiana dokotera anankiray fanitelony izany a izay tsy mbola nahita ilay zaza mihitsy a ijerany io zaza io a, ary izay valiny avy eo izany a no entina ka aseho aty amin'ny fitsarana. Namoaka requisition indray mandeha izany ny fitsarana dia ny zoma fahasivy a no nentina
teny le zaza no jerevan'ireo mpitsabo anakitelo ireo. Voaray moa izany taratasy novakiana teto Imasondretra rehetra rehefa nataony fandiniana dia nilaza ny sertifikat medikal zany. Virginie les a sanué non effleuré, chimiche déchirure, na récente, na ancienne les a sanué, chimiche rouvetami, avant fi vafien, na kai na yela, chimiche rouvetami yandko, avant fi vwan, sanué, ni petra katsara ne avant fi vwan, ari, dikan sa yzanya, non effleuré, ija, artisharet na wam. Manlonan sa yi, certificat médical la sa yi, na rouche zemu zanya, et si maïs nan defa na pake, ou ti fatatika we, isha yi, chisha nan rachan fi tsarana, bola bat si nan rachan nan defa na pake, de na tatra ny fanenjena andro vapanga izany hoe classement sans suite no ny raisin'ny fampanoavana. Tokony miangeny fotony dia efa tokony ho mafy ny fitadiavana prof sy fahamarinana amina sanga fanolanana ho hatrany ny fanazavana mandritry ny fampitorana sy fanadidiana ary antsika toy izao. Ny antony izany de charge insuffisante izany hoe tsy ampy ny vesatra zay nandreo olona reo poursuite inopportune zany hoe tsy misy antony tokony anenjena azy akoho satria ilay mpirovo izay hoerina anendena no tsy misy nanda milaza fa fidiny ilay zaza aiza tsony olo anenjena azy. Raha antsika mainta izany fa tena niteraka fahasiaranana koa ilay certificat médical anankiroa izay ny fanohitra mivoaka anatin'ny fotoana foy mikasika zaza anankiray. Inona ny tokony atao izany mba tsy hiverena ny tranganjavatra ohatran'izany intsony amin'ny fitadiavana nyity famarinana amin'ity resaka viola satria fantatsika tsara fa mafy de mafy ny chargen'izy io na ilay charge vaovao vao nivoaka alohan'ny anenjehna n'izy asiza tokony ho hatsaraina ato amin'ny lafi ny fanaovana ny famitorana sy ny fitadiavana ny profo hanapitsika ny vahoaka sy tadiavana ny fahamarinana satria matetika le olona iaran'io fanolanana io a tsy manana zareo moyen tsy nianatra ny sasany a mandeha ny certificat médical de efa misy vola tononona ao zay tsy zakan'olona le mivezivezy de efa mitaraina velo taraina taminay mihitsy nanomboka farany herinandro zao zahay ny tonga weekend ndray zao ny andro de ireny retraretrare zany tena hitako mihitsy hoe tokony hisy mesure d'accompagnement zany hoe tohanana ilay olona ampiana le olona amoraina ny fitadiavana an'le profo sy le vesatra. Hitatsika teto moa zao fa dia nanano sarotra mihitsy a vokatry ilay certificat anankiroa mifanohitra zany dia nanano sarotra mihitsy ny mitadiavana hoe aiza ary ny fomba hitana ny marina amin'ity. Ho anay manokana ho an'ny fitsarana manokana aloha raha vo profo kosa fa tao ilay finiavana hanao hanatotosa certificat médical diso na tao ilay fikasana hanova ny fahamarinana amin'izay mapety azy rariny angamba le fanenjena. Raha vo prof ihany koa fa misy olona de minia miray petsapetsa amin'ny toejavatra ohatran'izany ka mamorona na miezaka mitady olona ho ampangaina vo prof zany amin'ny karatsem-panahy amin'ity resaka certificat médical momba ny viola ty rariny angamba ny fanenjena. Fanio-kevitra kosa manodidina an'izay vaovao amina tranga fanolanana izay tsy nisy akory ny fandraisana andraikitra mivantana ataon'ny mpiaron'ny zolombelona avy any ivelany Amnesty International momba ny trangana fanolanana zaza tsy amin'ny taona kanefa manankeny indray ny fanavaozana ny fehezan-dalàna famaizana ho an'ireo tratra manolana izy ireo milaza ho tsy ara-drariny ny famosirana ny ireo mpanolana ka mampametra-panontaniana ny mety ho ambadika izany ho ny fanio-kevitra. Tsy miaina mivantana ny fikorontanan-tsaina iainan'ireo voaolana na ny fianakaviana ireo manankiana ny fandaniana ity lalàna ity izay efa nankatoavy ny anteny mera rotota maneho hevitra momba izay ary ny avy amin'ny vovonana ify andriamatoa iarovonjy ravelson. Ny resaka lalàna izay lany tao amin'ny anteny mera rotota zany amin'ny makasika an'ity fanolana an'ity a de io moa ny lasa misy ady hevitra satria ny zareo avy any ivelany manana fomba fijeriny eo ihany koa ny fiarovana ny zoma olombelona. Raha hiteny hoe tsy ara-drariny a dia inona ary izany ny ara-drariny, inona ny nataon'ny fiarovana satria tadio tsara fa ny zaza voaolana koa dia mila arova ny zona olombelona. Ahoana ny fomba hiarovana an'ireny? Misy ve nefa mifandraisana andraikitra nataon'ny zona olombelona? Makasika an'izay zavatra izay fa matetika ohatrany hoe jerena fotsiny fa izay fotsiny izany noohatra mahafahafa an'ilay izy hoe revo kitihana ny mpanao ratsy a dia ho avy ny zon'olombelona. Kanefa raha hatramin'izay ny tsy nisy an'izany e dia inona ary ny andraikitra nytaony ny mpiaro ny zon'olombelona? Tsy hita fa zaho mieritreritra hoe raha vao tsy manao an'izay tsika dia mirongatra foana ihany a io resaka fanolananjazy io
Eu cum tu vii am le taca nu tranzo, e tom tii că tii misan le fițaram bău. Ravo ravo tii misi sa zâne piar n-am nul la zâlanele, de iurunga tân niate zera nul. Rai non rai mande zân că tătân vii zâna cau, sumana pidneria, tătân zai fan la nazi, te na ba mararian funo, ar te na nirtete te na atoxe faz, ui atoxe a Amalina fate ni nulin, ce mai înțeleg nana na să-i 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 îndrăi mandril. Care au urmă mui fan răi să-n fitul la panza carnea, e fan la ani ziua, de alu în drama na lui. De vita eu e mienă tcu vele izi, sa ți mien, fa sa mana na ne îndrăi când zania, si ca e tuma de cascara zania, fan andane lui la laniu, fan zunul piar, zunul bel la încua, tu cum mandai ne îndrăi când izi, fa ți Chiar nu fuți în deizia, de vei in năzan neton, o nată în zan reță. Vă ulene vem ni filupi renien, ba am gură na ni ceangă na fan lana na iti fan na vauza na iti, uia cean ni fan apă zavan. Ca ne fan zavata na craia, ra tine nu ni filua pi renien, de afțier cu manuca na zan, ana manuca na, de meti unța lot, ari tine maunen, Unena tokoa mahita an'le zaza kely an tsy manapidiny an dia voaolana, simba ny hoaviny, simba ny fitaovana, dia mba hoentina ohatrany hoe amaizana ny olona satria tsy mahafay ny olona zany raha tsy izay zavatra, raha tsy io zany ny hitan'ny filoham-pirenena hoe rehefa io fitaovana io no atao hoe maty. Mat, ohatrany hoe finoana moa zany le izy raha aminy de mieritreritra hoe miaina zany ny filahan'le olona tsy afaka mampiasa ninona tsy afaka manolana antsony koa izy a ao anatin'izany rehetrarehetra zany fa somary sarotsarotra nefa ny fomba fijeran'izay ho antsika eto Madagasikara moa zany a zay tena ataontsika hoe victime an'io resaka fanolanana io a satria be dia be ohatrany hoe tsy de ampy loatra ny fiarovana ny zaza satria ny ray aman-dreny ny variana miasa de za ohatran'izay zany tsy de ampy loatra zany ny tena fiarovana ny zaza de izay no mahatonga ny olona ihany koa hoe tena manara loatra ao anatin'izay. Vaovao ny trangam-piaramonina hatrany fiara-pitatitra roa mampitohana Antananarivo sy Ambatondrazaka ny antsona teo atao madinika vao tonga avy any Ambatondrazaka no niaran'ny fandrombahana natao nandian-jolahy efatra nitondra antsy avy Maranitra ny Alarobia maraina tokony ho tamin'ny roa ora. Tsy nanam-poana inona na inona ireo mpandeha izay niandry ny maraina ka monjy fodiana no iny nisy andian-jolahy niditra ankeriny teo amin'ilay fiara voalohany. Toa efa naran'ireo jiolahy maso hatramin'ny fotoana nahatongavan'ilay fiara rehefa niditra ankeriny ireo jiolahy nahitany varavarana ny sokatra dia niezaka ny sintona ny entana teny an-tanan'ireo mpandeha nanohitra nefa ireo mpandeha tao amin'ilay fiara ka nifindra tamin'ny fiara hafandray izy ireo ka nanambana antsy an'ireo mpandeha saingy tsy voavondry varavaran'ilay fiara ny atonga ny olona nahitany zavandranga ka nandositra ireo jiolahy tao arian'izay ary antsika teo izao ny fanadihadiana natao ny namana Aingo Malala Natalia momba izay tany amboro maraina tany amin'izay zany efa samy natory ny soferanay moa zany niala tao anatin'le tômobilinay efa natory tamin'ny tômobili hafa le soferan'le voatafika voalohany tao anatin'ny tômobili de rehefa avy eo amin'izay a za moa zany teo amin'ny devant'le tômobili anisy anay a de le olona teriapita zany teo amin'le tômobili anankiray manaraka no mizavatra efa mifampisitona be tazako za sany tsy natory fa ohatra nyrendremana de hitako mifampisitosintona be de misy miorakoraka be misy ohatrany efa zavatra efa ohatrany tsy fampisotomana mihitsy zany ohatrany hoe naka an'le sakosin'le madama satria ny voly varavarana de tonga de niditra ankerin'le anankiroa nefa niditra ankerin'le anankiroa de tadinanao amiletra hidy varavarana haka an'le anina sady miaraka amin'ny antso moa zany izy miaraka avy Maranitrany le rola de nezaka nanakatona varavarana le taona tômôbila de tery tao anatin'le teo amin'ny varavarana sy ny anina tongosy le anankiray de tonga de niala iny zany satria na voly tongony de le anankiray miaraka amin'ny antsony reny mbola niezaka ny sitona an'le sakosin'le madama teo arinany sofera de rehefa avy eo any voaka le vatin'le sofera zany avy eo anaty tômôbila nandaka an'le anankiray nitondra antsy de naratra teo amin'ny tongony moa le ramse a de tsy de nivoaka ry zareo de voatosika tavavoaka ty ivelany zany ty ivelany tetya teo alohan'le tômôbila anisy anay rehefa tavavoaka teo zany zareo a de niezaka ndray iny nakeo am'le tômôbila anisy anay
nizaka namana tsy nahazo ny ninina zany dia repita dia teo amin'ny tobila misy anay sady nanamba anazy izy no nizaka namana le varavarana teo aminay zany fa tsy voavony zany moa eo amin'izay vao dia nizaka mamana le varavarana amin'ny ilana izy tsy voavaly izy satria le raha matoa taorinako koa zany nizaka nanidy le varavarana sady niantso vonjy ny orakoraka be raha minitra taorinan'izay a dia tsy nahazo ny ninina zareo fa voka tao le amizay le olona rehefa tavavoka tao le amizay ny olona tao anaty tobilina teo manodidina na ny soferan'ny taxi a de iny zareo fa vaky nandosotra sarasala amizay zavatra nyseho zany a tsy misy nininina azo zareo a fa naratra le ramose anankiray nanohatra anzareo a de nisitran'izay moa tsisy voka tao anaty tobila zay zany vao nivoaka daholo ny olona tamin'ny sécurité an'le station ary voaka tao daholo fa tsisy nininina azo natao fa efa lasa nitsoaka moa zareo de nanomboka teo moa tsisy natory ntsony fa nijanona teo daholo tranga efa matetika miseho eny an-toerana izao fandrombahana mpandeha tonga amin'ny alina toy izao araka ny filazan'ireo taxi miasa eny satria dia tonga alina eo amin'ny taxi borosy ka voatery matory ao anaty fiara miandry mazava ny mpandeha vao mody mitaraina araka izany ireo mpandeha satria lasibatry ny fanendahana sy fandrombahana izy ireo manao antso avy amin'ny tompony andraikitra isy atsokajiny ireo mpandeha mba hirosoroana ny toy izao satria azo atao tsara ho izy ireo ny tsy mainga aloha loatra ny ambatondrazaka ka tonga mazava eto Antananarivo na koa mifampiandry ny velana Antananarivo ohatra ny any ambanitsena ka miaraka tonga mazava eto andrenivohitra ka fitarainana zany a apetraka amin'ny tsy any amin'ny kooperativa mihitsy no hitarainanay fa amin'ny sofera satria ny sofera ny tompony andraikitra voalohany a mitondra anay miala avy any mitoerana ialanay sy mitoerana avianay a de fa mangataka izay zany hoe ny sofera zany raha mba azo atao a aza miala aloha loatra raha ohatra ny hoanina ambatondrazaka zany amin'ny efatra zao miala any a tonga eto Antananarivo amin'ny folo ambaiky ambin'ny folo a le olona zany tsy maintsy matory eo anatin'la tômôbila miandry maraina afahana hoe modindray de iny le olona matory anaty tômôbila iny niararotan'lele jiolahy sy le mpanendaka sy ny mpandromba de lasa victime efa nisy tranga ohatraohatra zay teo zany a fa le olona mivoaka le andeha ody zany no narahan'ny mpanendaka fa le tômôbila le olona mijano anaty tômôbila tsisy mikitika maraindray nefa taty amin'ny telo sasany zany vao tonga daolo amizay le karavanina satria zay zany le fanafahana rana hoe tokony mijanona amina toerana anankiray aloha zany tômôbila rehetra de miaramiditra eto Antananarivo fa ohatran'le anay zany zao a vao direct zay tsy nijanijanona mihitsy fa tokony mijanona teo ambanitsena le antso ataonay zany a mety efa any amin'ny sofera hoe raha mba mety re tompoko aloha mba tsy miditra alina loatra ty Antananarivo fa aloha mba efa maraindrana satria le ain'le mpandeha no andraikitrareo fa tsy hoe nareo maiky an'teo tonga aloha zay zany mba tianampiana amin'ny mpamily zany aloha tena mba le nareo sofera miandraikitra ny ain'ny olona hoentinareo a de aza velanareo hijanona fotsiny eo amparkina eo le olona miandry marainandro a miandro fandrobana fotsiny eo a fa mba zay zany tena antsipinay ny tompona andraikitra koa moa zany a mifokotany efa nezaka ihany nanao la ronde fa amin'ny efatra ny fokotany eo manodidina na tomadinika ny manao an'izay la ronde zay a nefa tsy mahavahan'la olana raha miroa maraina le mpanendaka anao tonga eo fa voasambotry ny zandary kosa ireo andehan'olona nanafika tao amin'ny fokontany Ambodigavo kommune ambanivohitry Ialakato ao Moramanga ny alin'ny faharoambin'ny folo ny volana febroary teo tsy nahazo na inona na inona tao amin'ny fokontany io redahalo dia avy eo ny findra tao ampasinambo ka nandroba tokantrano na mpandra rairay nisy ny fifanenjehana ka tratra teo amin'ny teboka kilometrika 80 amin'iny lalana nosibe anala iny ny fitondralahy ary ny andro noho ihany dia tratra ny mpaniraka sy mpanafatra ny reto daly reto basy roa niaraka tamin'ny bala maromaro no tratra niaraka tamin'ireo dahalo miampy ireo zavatra voaroba nisy ihany koa ny vola sandoka maromaro sy zava-madibelona tratra niaraka tamin'ireto dahalo ireto mitondra fanazavana ary ny komandy ny vondro tompatry ny zandarimaria Moramanga ny kapiteny Razafy Mangasoa Fiasa le tamin'ny alin'le 12 fevrier teo a tokotokony tamin'ny sivora alina no na ray antso zahay teto amin'ny gendarmeri pirenena eto Moramanga makasika na andian'olona manafika tao tao Ambodigavo de tao nisy mpiambina zany a de nanohatra reo mpiambinareo a nisy naratra tamin'ny koteny foronona zany zay a de rehefa tsy navitan'izay asaratsin'izay tao amin'ny Ambodigavo io zany reto olondratsy reto a de nifindra nakany ampasinambo de tao izy zany a no nandroba tokantrano anankiray izay naverezana vola zany a eo amin'ny roa tapitrisa eo eo de taorinan'izay moa zany a nandeha nitsoaka reo olondratsy reo a ary mbola ao anatin'izay fiaraha-miasa zay ihany koa zany a
de tsy tapaka ny element moa zany efa sur terrain tamin'izay fotoana izay a ary nanao bouclage taty aloha taty taty amin'ny lalana mandeha anosoby anala taty amin'ny PK 28 de rehefa nandeha moa zany intervention tratra reo olonareo a fitolany isany a natratrarana vola araky le nalainy teo a misy any koa ny filasandoka ao anatin'izay a de misy basy anakiroa ny ray basy PA sy basy fusidesasy zany de akoatran'izay moa zany a maromaro ny zavatra misy ao ny zavatra nangalariny a de brigady ny moramanga moa zany mandray an-tanina ny fanadidiana makasika an'izay zavatra zay eto zany a de manentana indrindraindrindra manentana trany ny fiaraha-miasa eo anivon'ny gendarmeria sy ny vahoaka iny fotony amafisina zay zavatra zay a satria nahombo matoa tratra zao vokatra zao. Lafim-bavao hafa kosa indray saika adibotra anao avokoa ireo tanàna rehetra ao Toamasina maromaro ireo toerana misy trabona nanomboka maly vokatry ny oran'ny kija. Tsy mety hitafavoaka ny rano fa tsentsina ireo lakandrano rehetra noho ny fako, ao koa ireo amanangana trano eo ambony lakandrano ka miteraka fitohanana ny rano. Lakana no ampiasaina hakany ireo aponina miala amin'ny trano fonenana. Manazavary ny ben'ny tanàna ny Toamasina Andriamatoa anantenaina Rakotiny Irina teo amin'ny fanadihadiany namana ny Zakandrena Vontosoa. Ny commune moa zany a amin'ny alalan'ny direction teknika sy ny urbanisme de miasa isan'andro isan'andro manadio an'ireo lakandrano ireo a fa ny tena izy de hoe raha toka tany amin'ny ampolotaonany maro zay a ny ataontsika hoe ny fotodrafitrasa zay misy etya ao amin'ny kanala zany dia natokana ho an'olona any amin'ny 250,000 personne any ankehitriny tsika fa tafakatra 458,000 habitant dia tsy maharaka le fotodrafitrasa dia efa miezaka zay a miresaka amin'ny fanjakana fohibe a miresaka amin'ny mpamaky vola toy ny agence française de développement ny banque mondiale ny sinsisa mijery vaholana maharitra zany fa ny zavatra atao amin'izao fotoana izao de hoe manadio isan'andro isan'andro fa ny tena tanjona de hoe mba hanana vaholana maharitra ho an'ny fitoanana ny Toamasina. Ny ilay kapitaly ekonomika moa zany de miteraka fivezivezena sy fifindramonina any ka lasa olana ho an'ny tampon-tanàna ny Toamasina tony a ny fanana de tsy maintsy manana fako farafakely ny 300 hatramin'ny 500 grama isan'andro ny fakon'olombelona anankiray raha calculena zany ny ao anatin'ny 450,000 habitant farafakely misy fako any amin'ny 200 tonne isan'andro eto. Ny fahefana ipelatananay arakaraka fitaovana nefa dia any ho any amin'ny 100 tonne na 80 tonne any no tena afakay a irenyretrarehetra rena dia misy manariny anatin'ny lakandrano ka zany sy zany moa zany ny ataontsika hoe ny zava-misy amin'ny ankapobena zay dia miezaka trany a miatrika an'izay zava-misy a fa isaorana fitondram-panjakana zay filoham-pirenena moa nanome baiko ny tany amin'ny BNGFC mba hamaly avy an-trany ny filanany ireo olona zay mita ao anaty site d'hébergement. Amin'izay vaovao momba ny orotsakorana izay dia atapaka vokatry ny oran'ny kija omaly ny lalam-pirenena 2020 eo amin'ny tetezana mananonika distrika ny Vavantenina ho ny solomamahoaka voafidy tany an-toerana. Tsy azo ny fiarahale ity lalam-pirenena mampitohy ny Vavantenina sy Anjambe ity satria niotsaka ny ampahan-dalana voatery mamindra an'ireo mpandeha sy entana ny mpitatitra. Izahana aloha ny anarenana vonjy mainka ny lalana ahafahana mamerina ny fifamoivozana hoy ny fampitam-baovao avy amin'ny solomamahoaka ny Vavantenina Andriamatoa Mamo Aurelien amin'ny alalany misy tapaka ny lalana amin'ny 28 kilometre 700 eo zany hoe alohany hitatetezana amin'ny rano mananonoka ny misy azy zany hoe hita amin'le tetezana de niotsika le tany noho n'le rotsakorana be deaibe dia tsy afaka andehanany tobila tsony zany tsy accessible tsony lay lalana sy lay lalana raka tsy tafapitany tobila rehetrarehetra na ny marchandise rehetrarehetra nanomboka tamin'ny maraina hatramin'izao de mbola tapaka zay lalana zay. Miezaka moa zahay sy ny travaux publika atyantoerana ny avy eo amin'ny DRTP zany a ny maire ny chef district sy ireo olom-pazakana eto Vavantenina miezaka amin'izay mba tratry ny tanana aminarenana an'io lalana io a
Ny fantako moa nanome fitaovana kely ahafahagna manao azy. De hitanao moa zany fa route nationale izy ity a, de tsy maintsy ny ampaosy no manao an'izay zavatra io fanasoavana avao ka, satria raha tapaka koa zany ty lalina ty de efa mitombo sady ny frein a, mitombo sady ny vidin' entana, tsy mivoaka ny entana, sahirany marary, sahirany mitonan'olona maro, tsy letrare zany sahirana deolo am'izao fotoana zao. Izay fa tena tsindrina fotsiny de ity lalina ty de mba famila fanatsarana. Atramin'izao moa de mbola andrasana zany fanatsarana zany. Lafa mba vao hafa kosa, zava-dehibe avokoa ireo tetikasa naroso ny mpianatra avy amin'ny fitoeram-pampianarana ambony sy lisea tamin'ny fifaninanana no karakarain'ny tetikasa tanora malagasy mafehy ny asa na ny AGMCT. Izan'izany ny ahatonga ireo tanora ho mpandraharaha tsy maintsy nanaraka ireo fehipetra toy ny hoe miteraka famoronana asa ve ary azotra hatanterahana ve ny tetikasa naroso, ankoatr'izay ny fanarahana ny fentry ny fiarovana ny tontolo iainana. Andriamatoa Ritsara Valson, mpandrindra eo anivon'ny AGMCT no miresaka toy izao. Nisy asa maro be tao anatin'izay. Raha tao anatin'ireo a ny hoe fanofanana ny tanora ho tonga entrepreneur, ary ny dingana farany androany a dia fiarahana amin'ireo heverina hoe mpamatsy vola zany a, sy manofana ihany keo an'ireo tanora manana tetikasa efa matotra ireo mba ho tonga tena orinasa mitsangana. Tetikasa teknika be moa ilay izy raha ny zavatra nijerena, fa ny zavatra telo no azo tenenina aminareo. De voalohany hoe tetikasa mety andeha tokoa ve ilay izy raha izay. Roa, mamorona asa ve ilay izy. Fahatelo a, miaro ny tontolo iainana sy maharitra ve izy. Ny tetikasan'ny tanora no naseho teto androany a de tsy tetikasa rehetra moa zany de manamaizy azy sy mety ary tsara avokoa. Raha ny tantara no fitiniko ary zany de hoe nisy avis de concours de projet zany natao a nanomboka tamin'ny farany taona 2023. De nisy anjato ny ireo tanora no tonga namaly nanona ny antso. Rehefa natao ny fifantenana ny je verina hoe mandrosoka tokony tosika kely fotsiny sisa de efa mba mahatonga azy orinatsa, de ireto nisy folo a avy eto amin'ny faritra Tananarivo. Misy faritra telo moa iasan'ny GMCT de Antsiranana sy Ambositra. De Antananarivo zany aloha natao androany a, ho avy ny any Antsiranana rapitso amin'ny Alakamisy a, dia ho atao koa ny any Ambositra amin'ny Alarobia. Zay ko tompoko lasa hitony vavy no antsika mamarana ny fampahalalam-baovao. Tsy evina vetivety aminao ireo vaovao nisongadina ny tokony. Nanaitra ny tompony andraikitra no nisombolana andraisan'ny karama volana Janoary ny mpiasa eo anivon'ny orinasa SMA mandroaka ny fako tsy ampy ny fampidiram-bola eo anivon'ny SMA ka misiakona amin'ny asa fandraofana fako sy ny fanadiovana ny tanàna hoy ny tale jeneraliny. Fa natony fitsarana atao fianaratso kosa ny fanenjehana an'ireo arô lavoapanga fa nanolana nisy ny fanamarinana avy amin'ny mpitsabro samihafa natao fiteliana fanotelo ny ilay zazavavy ka vao marina fa tsy nahitana hatrangana fanolanana. Fiara-pitatitra roa mampitohana Antananarivo sy Ambatondrazaka niantsona teo atao madinika vao tonga avy any Ambatondrazaka no niara ny fandrompahana natao nandihan'ny jiolahy efatra nitondra antsy sy vy maranitra ny Alarobia mifoamaraina tokony ho tamin'ny roa ora. Tapaka vokatry ny orany kija kosa ny lalam-pirenena faharoa amby roapolo eo amin'ny tetezana mananonika vavateniny niotsaka ny lalana tsy maintsy nisy ny famindrana toerana famindrana n'ireo ampandesy ny entana. Amin'ny valora ny namana mpanao gazety mbola mavety any tatra ny ampondra gazety nivoaka tamin'nyity androany ity tompoko lasa hitony vavy ankasitrahako feno ianao naharitra ny anatra amin'ny farany ny fotoana ny vaovao maraina teto amin'ny radio amin'ny tsifa.